Aleoko mizika ke tsisy marary, samy salama, iarako lavitry haiko nama. Ajaja, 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 tsy miaraka amin'olo tsy mana. Ajaja, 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 mila veloma, mila manana. Ajaja, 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 tsy miaraka amin'olo tsy mana. Ajaja, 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 raha aminao fa haiko e, finidanao ty saiko e, iram-boninkazo e, loza manina hitanao ahy. Raha aminao fa haiko e, finidanao ty saiko e, iram-boninkazo e, loza manina hitanao ahy. Baka nanao kininika manao tsapiky, isaisany ao malaky fisako lamoziky, navezivezy ao fa mpanakanto tsy manatry, tratry ny crossover ka nidia amisisy izy fa nanafatry fa crocodile hoita voay de hianatry hitily satria fa be fa mahay, de hianatry hitily fa ampy traikefa, fa ampy tekniky, ia fa mangilikiliky beo ze hitanao. Ajaja, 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 tsy miaraka amin'olo tsy mana. Ajaja, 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 mila veloma, mila hanana. Ajaja, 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 tsy miaraka amin'olo tsy mana. Ajaja, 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 raha ataonao fa haiko e, finidanao ty saiko e, iram-boninkazo e, loza hoanina hitanao ahy. Raha ataonao fa haiko e, finidanao ty saiko e, iram-boninkazo e, loza hoanina hitanao ahy. Mega Production. Finidanao ty saiko e. Efa tsy mirenouveler. Farah Jones. Alohan'ny hanohizantsika ny fandaharana dia manao fiarahabanama ho antsika rehetra aloha za an. Faly miarahaba antsika jiaby ary c'est toujours un plaisir d'être avec vous en face an. Tsy hitako raha zakaina fa dia faly ndraika za mifankahita aminareo. Akory aby lia? Akory aby Ranandria? Akory aby antsika e? Karakory Zama? Mbola tsara Diego? Ahoana moa le Tamatave? Adinoko le Tamatave fa alefaso Raombilahy ny Tamatave. Akory Toliara Atsimiroro ao fa dia misaotra antsika aloha eto indray tsika zao. Ny tena manko tsy dia mahay mikabary loatra fa aleo aloha asiana hira alohan'ny démarrer-ntsika an'ity raha ity, dia aoka eo tsika mikabary. Ya. Ndao ary e. Akory Zama Asimo. Ndao. Ay dia adinoko kely, mba hitsinjaka kely tsika zany e. Hitsinjaka hely miaraka amin'ny Damama, Damama moa ny tompon'ny lakile ka alefantsika amin'ny Damama raha ty, andao ary Damama. Aiza anao Damama? Alefeko Damama. Raha tsy tianao iny tsy ataoko eky azafady e, mamela ny heloko. Sokafy mo zava-tiako, sao ataonao mpamosavy ato. Raha tsy tianao iny tsy ataoko eky azafady e, mamela ny heloko. Tsy tadiaviko eky anao raha vady, ividianako BMW salon complet, kanefa ty de rendreko. Kaiza ny fonanao, lelafiko vitinao, aza sarahana zaho fa Azafady fa misy milalatra anareo lehilahy, alao anarigny hely. Azafady fa misy milalatra anareo lehilahy, alao anarigny hely. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao zao mitomany. Bye bye anao fa tsy agny. Efa impiry anao volagniko fa tsy mety miôva. Rano nivonaka fa lany, izy koa anao vilagny aminaka fa loaka. Izy ka raha be. Marina fa tsisy diso volana zay mianao. Azafady aminao mivola zaho fa tsy anao. Désolé, je suis désolé. Lehilahy be misy afa-tsy rano anao be. Voalohany raha tsy fantatra, faharoa raha tiako, fahatelo. Azafady fa misy milalatra anareo lehilahy, alao anarigny hely. Azafady fa misy milalatra anareo lehilahy, alao anarigny hely. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao zao mitomany. Bye bye anao fa tsy agny. Zanaka tsy mihetsy magnerinao be. Azafady madamo be fa tsy apodiko eky. Azafady fa misy milalatra anareo lehilahy, alao anarigny hely. Azafady fa misy milalatra anareo lehilahy, alao anarigny hely. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao koa mitomany. Anjaranao zao mitomany, natoronao zao mitomany. Bye bye anao fa tsy agny. Farah Jones. Voafaresaka momba anao za fa tsisy connexion. Efa tsy mirenouveler les abonnements. Efa empaka zaho leo tsy na sarinao na ny momba anao. Tovoko zaho efa na mikasika anao tiako tsisy raha pare. Zao tsy mila anao tsony aleo anao mandeha. Hey, page-ntsika efa déchiré, momba anao jiaby efa oublié. Anao efa remplacé. Matin, midi, soir, izy mankatia zaho. Tiavana fa tsy debara, tsy karaha taminao. Matin, midi, soir, izy mankatia. Itondrasan'izao mitondra tsiky amin'ny fiainako. Asambarako ambony tany taminao contraire an'izany. Kilalao zafalifaly, oh adigna tsara. Maivamaivagna ny marary efa hainao ny dikan'izany. Zaho hialanao nahitako azy. Satria isanjara misaotra anao tare. A gente quer fazer chire, e momba anao jiaby efa oublié. Anao efa remplacé par ce monsieur. Matin, midi, soir, izy mankatia anao. Fitiavana fa tsy devoir, tsy karaha taminao. Matin, midi, soir, izy mankatia anao. Fitiavana fa tsy devoir, tsy karaha taminao. Masonazy magnambarara efa haiko raha satria izy monsieur Nakay io tsy nangalariko e fa io ilay anjarako e. Papa mikarakara anaka izy tiako tia Sorako anao lehilahy nagnaraky zao tsisy nanignena tsara vitako zegny nahitako ilay anjarako fanegna tsombitratra raha iainako vacances, cadeau, câlin, chéri tambitamby zegny tsy mahizaka anao lehilahy nagnano ratsy zao fanegna tsombitratra valina vitao. Anao igny, anao igny, anao igny, anao igny. Matin, midi, soir, izy mankatia zaho. Fitiavana fa tsy devoir, tsy karaha taminao. Matin, midi, soir, izy mankatia zaho. Fitiavana fa tsy devoir, tsy karaha taminao. Matin, midi, soir, izy mankatia zaho. Fitiavana fa tsy devoir, tsy karaha taminao. Matin, midi, soir, izy mankatia zaho. Fitiavana fa tsy devoir, tsy karaha taminao. Eka rô. Tsara eky hira zany e. Tsara eky hira zany zalahy e. Matin, midi, soir izy ozy izy mankatia za. Misaotra anao Farajaonsa, Farajaonsa, misaotra anao Damama. Hiditra amin'ny fandaharantsika tsika ary araky izay lazaiko izao hoe hanao ny animation antsika eto dia i Farajaonsa. Non, i Damama azafady tompoko. Ndao ary a, hanomboka tsika. Ny tratrasika androany, tratrasika antsika androany dia ny hoe votre victoire. C'est votre victoire. Ny voto-kevitra lehibe dia ny fédération, non, ny CAF, momba ny Andriamatoa Ahmad, Ahmad, ary avy eo ny vaksiny resaka masiso malagasy, vaksiny resaka masiso vaksiny malagasy. Ay. Ndao ary an, votre victoire zany no resahantsika. Zao an, efa fantatsika hoe ny tratrasika dia fitarihana saina ary fitarihana antsika koa araky ny tsara be hoa le zavatra ataon'i Harifidy iny hoe kapitandroka, frappe crâne zany. Tsara ihany koa ny tratrasika satria ny tratrasika mitarika ny resaka fa tonga any amin'ny kapitandroka ilay izy any amin'ny frappe crâne. Tsy mangalatra raha miteny ny resaka kapitandroka satria na i Harifidy na izy mirahalahy zany manao ny émission kapitandroka io dia samy zandry anarina atoro amin'ny fomba fiasa ary omena ihany koa ny fomba fikapoka ny raharaha rehefa atao ny zavatra. Ka tsy mahamenatra zany ny miteny hoe tsara nanaovan'izy mirahalahy ny iny anarana hoe kapitandroka iny, satria raha atao ny dikan'ny kapitandroka amin'ny teny frantsay dia frappe crâne. Izany hoe frappe crâne zany zany raha ohatra ianao tsy mi-réagir dia tsy efa ianao mihitsy zany no manaiky hijaly e! Ça veut dire que vous êtes maso zany. Fa tsy izay no idirantsika fa ny tatasika zany de fitarihana resaka hitarika aminao amin'ny hoe hanana fotom-pisainana taky ty na taky iry. De afaka misafidy ianao, afaka miheno koa ianao, afaka tsy miheno koa ianao, afaka manompo ianao, afaka miteny ianao hoe mety amiko zany, fa ny zavatra tsapa aloha dia hatramin'izay nisian'ny sahisy-ndao zay dia misy olona miteny hoe lasa iainanay andavanandro le zavatra teneninao, monsieur Fleury, satria lasa exigeant zay amin'ny fiainana, lasa mahita zay hoe tena jamba tokoa tsika tao anatin'izay fiarahamonina zay na izay zavatra mitranga amin'ny firenena zay, de lasa iainanay le izy ary lasa tafapita aty aminay le mode de raisonnement anao. Tena faly aho maheno an'izany ary tena tsy afeniko anareo fa zany midika fa tsy miasa maina tsika eto, satria tsy voatery hoe andeha hanongam-panjakana na hoe hikritika ny Andry Rajoelina foana ny atao eto nefa tsisy fifampitezaina. Mino aho fa tsy mitarika amin'ny zavatra mahasoa zany, satria ilaina ihany ny mahatsapa hoe misy zavatra tsy mety ihany koa ataontsika. Ka izao le izy, moi j'ai dit hoe toute réflexion faite, tena nieritreritra lalina mihitsy aho, nieritreritra izay mivady aho, de hoy zahay hoe iny tsara apetraka ihany manko le contexte hoe notorian'ny fianakaviana Mamy ny Aina Ravatomanga isika, ny tenako zany Fleury Rakotomalala, i Ramatoa Lova Ravatomanga sy Andry zay angamba ny anaran'izy teo, Andry Ravatomanga, tsy tadidiko ny anarany, Andry Rabetokotany izy zay ny anarany, fa Rabetokotany no tadidiko, nitory antsika taty amin'ny tribunal de Paris amin'ny resaka hoe navoakantsika public ny mariage-ny, dia atteinte à leur image zany le izy, ary tao anatin'izay izy nangataka 20 000 ho an'ny Lova dia 5000 euros ho an'ny Rabetokotany. De nandeha ny procès dia naresitsika ary resitsika en bonne et due forme ry zareo. Rehefa nandinika ary niresaka tsara izay mivady de tena nahatsapa zay a, tena nahatsapa zay ny ahoana moa filazan'izany amin'ny teny malagasy, ny souci, ny fiasan'ny sainareo, ny fanahianareo ary ny fitebitebin'ny fonareo tao anatin'ny fiandrasana ny valin'ny na ny ordonnance na ny didy tamin'ny amin'ny fitsarana iny. Fa tsy izay no tena hoe ngeda be ao anatin'le izy, le résultat, l'ordonnance est là, fa rehefa natao ny kaoty ary natao ny fandinihana dia tsy izahay mivady mihitsy no afa-baraka raha sanatria resy teo zao Fleury Rakotomalala fa ianareo no tena afa-baraka, satria rehefa miresaka amin'olo, satria tsy azo afenina fa tena challenge, tena défi, tena hoe tena ady goavana. Fatokisana goavana no niarahana an'izany atao hoe Fleury Rakotomalala izany, nanampiana an'izany Fleury Rakotomalala izany ao anatin'le tolona, nandoavana vola an'izany Fleury Rakotomalala izany ao anatin'le combat na le processus, le procès. Ary mbola taritin'le Fleury Rakotomalala ihany koa raha hoe mbola hisy phase faharoa fa anjarantsika indray izao. Dia ny tany amin'ny voalohany mbola tsy mivoaka akory ny didim-pitsarana dia efa niteny nga Fleury hoe misy zavatra koa ataontsika, aza matahotra nareo mandoa vola fa alefaso ny cotisation, miditra amin'ny phase faharoa tsika izao. Tsy nisalasala ianareo mandefa ary nandoa voalohantsika en bonne et due forme alohan'ny niakarana eny amin'ny devant la barre si l'on peut dire. Ny honoraire-n'ny avocat. Miditra amin'ny phase faharoa tsika izao hoe anjara, c'est comme il a dit l'avocat hoe c'est l'hôpital qui se fout de la charité. Ny dikan'izany de hoe izy tokony no toriana indray no mitory ty. À la limite zany le avocat miteny hoe fa mitapy ve reo olona reo? C'est l'hôpital qui se fout de la charité. De nareo nefany nanaraka anjambany an'le Fleury zay tsy fantatrareo akory, ny sasany tsy malala akory ny capacité an'le ry. De hoy zahay mivady hoe tena marina mafy ry dada, ozy ny madamako zay, raha sanatria resy teo, menatra ny olona ireo olona mpanaraka anao ireo ary mety tsy sahy hiresaka intsony ara momba anao fa mety ho menatra, mety ho menatra ny namany hafa any izy, surtout les gens qui sont engagés vraiment et pleinement. Voilà pourquoi on s'était dit: maman, on ne peut pas se l'approprier, cette victoire, c'est pas à nous, elle est pas à nous. Ho an'ireo olona ireo io victoire io, ho an'ireo olona ireo io fa tsy atsika. C'est eux qui l'ont construite, cette victoire. Ils ont créé leur chemin parce qu'ils m'ont écouté depuis le début. Zao ny zavatra nyteneniko tamintsika niona voalohany ka nanomboka maromaro tsika: Fleury Rakotomalala, c'est pas le genre de gars qui va copier et qui va s'approprier de l'opportunité que les autres ont créée. Il va créer lui-même sa propre opportunité, il crée lui-même son chemin. Izay le Fleury Rakotomalala narahanareo tompoko. Tsy mbo genre an'ity maison ty na ity tigetry ty na ity tarigetry ty no anao copier-coller amin'ny zavatra zay ataon'ny olona. De toute manière, raha ametraka zavatra vaovao ianao ao anatin'ny politika, tsy maintsy mitondra plus value ianao, tsy maintsy mitondra zavatra vaovao ianao. On n'est pas économiste pour rien et on n'est pas non plus géographe pour rien. L'autre analyse de situation sociale et l'autre, l'une analyse de situation sociale et l'autre analyse de situation économique. Donc les deux disciplines se complètent. Mba nanao kely an'izany tsika tompoko. Izay natongavantsika amin'izany sehatra hoe sy lalana hoe aza mba mangalatahaka ny zavatra ataon'ny olona zany, aza mandeha mijapy ny opportunité entin'ny olona. De nanaraka amin'ny Fleury nareo Rakotomalala tao anatin'izay filinina sy revy zay hoe on va créer ensemble notre opportunité, notre chemin. Ny olona mpandresy dia malala ny lalana tokony andanana ary ny créer ny lalana andehanana. Tsy voatery iray le olona fa mety maromaro izy, groupe na force izy, mi-créer lobbying matanjaka ao anatin'izay. Tokony ho fantatritsika malagasy zany zao manko. Mijery zany mamaky Facebook de il y a des gens qui s'approprient de la victoire des autres. Inona ny traduction an'izay réellement et dans la vie pratique? Tonga eo amin'ny fitondrany Ravalomanana dia misy mpisolelaka maro reto lera masabomanga. Tonga eo amin'ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny 2009 dia misy ramasabomanga reto mpisolelaka. Tonga i Andry Rajoelina, tonga i Hery Rajaonarimampianina, ireto ihany ny mpisolelaka sy ramasabomanga. Dia androany izao nisy olona izay an, mbola tsy avoakako eto mihitsy moa fa anariko kely foana izy pratiquement tous les jours hoe le solelakisme tue. De le ry zany an tsy mba hoe, raisiko exemple mihitsy le za, izy aloha tsy namako e, fa bon il voulait se mettre en contact avec moi, je l'ai reçu deux, trois fois, quatre fois, fa ny ahy zany ireny olona misolelaka ireny an tena tsy afeniko fa j'ai horreur de ces gens là, ô combien je les deteste. Tena aboakako aminao lia ny sentiment-ko aminao. Tena moi j'ai horreur des gens qui sont dans le solelakisme, même vis-à-vis de moi ra, arako foana ianao raha vao misolelaka amiko, fa des fois je fais semblant de fermer les yeux aussi, fa mandoka olona zany no ataon'lery ao anatin'le publicité an'lery ao anatin'le publication an'lery ao anatin'le Facebook, tsy sasatra izy mandoka sy misolelaka an'le fitondram-panjakana. Pourtant c'est un bon gars, il a un gabarit, il a tena hoe manana an'le physique ao anatin'le politika afaka mi-créer zavatra sy force, fa izy va vers le solelakisme, solelaka izy. Ah, tsara, innovation, innovatrice ohatran'izao sy ny karazany. Ali, tsy aminakay aty zany dada. De zay le antsoina hoe mi-s'approprier ny victoire ny hafa. De tsy hoe lasa ianao zany mandoka an'le olona de midika ny sasany midika zay fa hoe le olona mety apprécier anao na haka anao na hoe inona. Marina peut-être anao mety tsy intéressé, kanefa na izany raha mieritreritra ianao fa olobe dia tsy manao fihetsika ohatr'izany ianao, fa soit ianao mangina, soit ianao mi-créer dynamique anankiray zay mety mi-contribuer amin'ny fanamboarana sy ny fanatsarana an'le firenena. Fa à chaque fois le gars, quand il fait une publication, quand il publie ces petits articles, il n'est pas seul, hein. Azafady an, tsy araika izy fa maromaro reo. Maromaro zay no tiako tenenina hoe ils sont à peu près une demi-douzaine. Ce qui différencie des gens qui se sont dit hoe ity akamy ity de mi-créer dynamique anankiray, i-créer opportunité anankiray, i-créer chemin anankiray. Le olona ao anatina combat zany sy militer à travers leur propre conviction et nouvelle conviction de afaka mihitsy fier ary tena faly ao anatin'ny victoire-ny même étape. Eh ben c'est le choix, c'est le fait. Zay olona niantso anahy depuis, vous imaginez un peu ve amin'ny ny zoma fo sabotsy a amy 2 sasany maraina na amy 3 vao maty ny telefoniko, mifoha amy 9 amy 8 sasany, tsindriko le touche-n'le telefona, mbola telefona vaovao ty tompoko io, zao mihitsy 8 giga ny anina an'ity ny RAM an'ity, tsindrina le touche tompoko, tsy voatsindry fa atsipitsipin'le telefona ny tanako vibre. Pourquoi? Il y avait 1365 messages. qui ont été tombées que moi je recevais. Message de joie, de remerciement et de satisfaction. Voilà les gens. Bien sûr, tsy maintsy misy opportuniste ao, tsy maintsy misy mieritreritra ao fa ao anatin'le processus, c'est pas grave, fa au moins le olona ao anatin'le tolona à l'initial, ao anatin'le première, deuxième, troisième vague, mahatsabo izy hoe zay rangaha anisan'ny constitué an'io victoire io a. Moi, j'ai participé 20 euros, moi, j'ai participé 1000 euros, parce que c'est entre 20 et 1000 euros ny soutien ny olona tao. Mais même à 20 euros, moi, je fais partie de ceux qui ont participé pour avoir cette victoire. Je suis là, j'étais là parmi les premiers à soutenir ce votave-là, ce luxe-là, que j'adore. Voilà ce que les gens y pensent. Ny olona ohatran'izany no mpandresy, fa hafa le sakaiza mpandresy, ary ireo sakaiza mpandresy ireo matetiky no tena manimba zavatra. Ka zay no mahatonga ana miteny, tompoko, hoe c'est votre victoire. Quelque part, c'est la mienne, c'est celle de ma famille, mais c'est surtout votre victoire. Vous l'avez pensé, vous l'avez cru et vous l'avez fabriqué, vous l'avez construite. C'est votre victoire. Ampanetretena, tompoko, ny itenenako hoe tsy ahy io fa anareo. Tena ampanetretena et j'en suis pleinement conscient. Azonareo imaginena ave hoa fleuria, azon'lay imaginena ave fa raha resy teo alahy de inona ny vavan'ny adva am'ireo olona mpanaraka an'lahy reo hoe hitanareo tsy mahavoa akory zao sy ny karazany. Vous pouvez être fier et s'enorgueillir, vous enorgueillir. Satria on parle de vous, donc le vous s'accorde. Afaka fier nareo amin'ny safidinareo. Eh ben, on va pas lâcher, on va continuer. Le plus dur reste à faire, comme moi j'ai dit. Marchons ensemble. Zay zany le mot ny devise-tsika manomboka eto indray, marchons ensemble. Il y en a qui vont dire hoe ah, resaka copie-ana maro zany zay filazan'lazy le sy filazolia, fa zay ny anay zao any am'izay fazy zay zao am'izao fotoana zao. Ataovy eo ny an'lahy fa zay ny tsy mijery ny an'ny hafa, ny anay no ataonay. On a travaillé dans la discrétion, tranquille et confiant. Ben, voilà le résultat. Je ne puis que vous remercier. Ary j'ai tenu à faire ça sincèrement. Rehefa manao zavatra de enao ny manamboatra ny lalana andehanao, sûr anao fa tsy misy mitrompe am'izay fotoana zay na misy mitrahir. Eh ben, on l'a fait ensemble, tompoko anao hoe on l'a fait ensemble. Nanao ny 12 septembre tsika, tsisy nandry andro, tsisy nandry alina, tonga daholo na ny avatsy na ny avaroa na ny hatrany amy 500 000 kilomètres depuis Paris, depuis Gambé. Conviction ane zany, conviction zany tsy azonao négligeny zany. Inona ny erahana tamin'iny Fleury iny? Jereo, resinareo zao. Tena nitsamy teny anareo a fa à aucun moment tsy nisy message d'encouragement, tompoko, avy any am'izany hoe parti hafa zay mieritreritra hoe il faut qu'il tombe, ce gars-là, faut qu'il tombe, ce con là entre autres. Teneniko an'izany ary sahako miteny an'izany eto, tsy nisy message d'encouragement ary tsy niandry an'izany koa ary tsy niinspiré an'izany, et tant mieux d'ailleurs. Na avy any am'izany atao hoe team zany ary tsy nisy. Par contre. Tena miteny aho, ny HVM nanao. Tsy mahamenatra ahy miteny an'izany. Ny HVM tena ni-encourager anahy. Ary tena niteny izy hoe, izy tsy niteny hoe on est avec vous, mais ils m'ont encouragé. Misaotra betsaka ry reto. Voilà. Varana koa ny tatrasikantsika satria tsy afenina fa mbola handray olona ihany koa rehefa avy eo. Nareo no nanamboatra an'io lalana io ary raha tsy nisy anareo koa, certes j'ai la conviction ferme, totale et pleine et entière fa vous avez, vous êtes venu avec votre aussi votre conviction aussi respective zany, mais avec votre soutien respectif aussi, que ce soit matériel, finance, psychologique, expertise, par le savoir, par le knowing doing. Tena misaotra ho ahy, misaotra ry reto a, misaotra ary aza adino fa mitohy ny lanonana, mitohy ny combat, on va pas lâcher. Étape iny a, le plus dur reste à faire. Tena misaotra betsaka antsika mianakavy a amin'iny zavatra iny. Tena vous imaginez ve hoe on les a battus pleinement. Ahoana moa izy le, non, bon, aleo tsy tenenina fa pleinement manjary sao de eritrereto manao zavatra eto tsika. Andefa hira anankiray dia hivady amin'ny pejy hafa amizay tsika. Any amin'ny damama ny lakile fa bientôt fantatrareo ny tohiny. Ndao ary. Samy notagny izy tsy voakarakara sady hevitry isan'andro ahiala rehefa nifanena zay tonga de nilay anao adino tsikelikely lakilenao very fitiavana anazy vola jiaby programa jiaby anao koa mbola mitady zaho tompony lakile, zaho tompony lakile, zaho tompony lakile, zaho tompony lakile. Zaho tsy nangalatra fa nahita latsaka no karakaraiko tsara izy ao. Zaho azo omenao tsiny fa zaho anie vahiny tsy nahay raha nandalo atsika tsy himalo fitiavana anazy vola jiaby programa jiaby anao koa mbola mitady zaho tompony lakile, zaho tompony lakile, zaho tompony lakile, zaho tompony lakile. Zanako tsy miraharaha. Tsy vitan'ny vava be, tsy vitan'ny vava be, zaho no tiany amintsika roe, zaho no tiany amintsika roe. Tsy vitan'ny vava be, tsy vitan'ny vava be, zaho no tiany amintsika roe. Ary namezany lakile. Ny an-tagnako, ny fanagnako, raha nina he, efa nina he, kôtsokôtsoko, ivotorako, dis, tsy asiana tribonaly a, efa titré de borné, zao tsy hainao. Fiainako, fitiavako, tonga zaza tiako, tsy ameko anao e, an-tagnan'ny Tompo eky e. Ndao ary e. Any amin'ny Damama ny lakile aloha zany zao fa tsy any Iavoloha an. Bon, hiditra amin'ny velon-kevitra anankiray tsika zany hoe fide- ny CAF an, momba ny Ingahy Ahmad. Zao an, raha ny araka ny henontsika zany an, dia suspendu pendant 5 ans izy an, ary tsy afaka miresaka ny football sy ny karazany. Andeha hanao appel izy an sy ny zavatra rehetra, tel que moi je sais zany an, du moins je sache, tsy mino aho hoe hahazo gain de cause raha au niveau an'ny CAF ny rahalahy Ahmad. Zay aloha zany, ataoko hoe rahalahy satria tsy afeniko fa par adoption zany an, havako izy an, kanefa na izany na izany tsy maintsy ny zavatra tokony lazaina sy tokony ambara eto no lazaina. Nanao appel izy zany de tsy haiko na suspensif moa iny na tsia, fa takany antsika zao raha hanao appel ny adversaire, ny antsika exécutoire tsy suspensif, tokony fantatritsika zay. Zao le izy an, amy zavatra ohatran'izao an, dia tsy Ahmad irery ihany no afa-baraka, fa ny Malagasy iray manontolo tompoko. Déjà zany Madagasikara efa malaza hoe c'est l'un des pays le plus corrompu et pauvre au monde. Marina zany e, malaza an'izany tsika. Hoe tena firenena any Madagasikara ny corruption est vraiment institutionnelle et institutionnalisée. Les hommes d'État en est, du moins en sont les maîtres et experts en la matière. Mahafantatra an'izany zao tontolo zao. De io nikahany Ahmad, de le Malagasy mihitsy no afa-baraka io. Tena afa-baraka le Malagasy ray manontolo. Qu'est-ce qui se passe nefany malheureusement? Zao zavatra teneniko anareo an. Raha tsy tonga teo amin'ny CAF Ahmad ka novainy ny système an'io resaka Afrique de Nation, tournoi sy ny karazany io, championnat sy ny karazany io an, na ny élimination sy ny karazany io an, tsy afaka ny andrandra an'izany akory io. Tafakatra quart de finale i Madagasikara raha tsy tous les 20 ans na 25 ans. Ny signature sy faveur sy ny izy teo sy faveur zany ary avantage. Mba ni-créer-ny le olombelona atao hoe Amady ho an'i Madagasikara. Ary tena jefijefy mihitsy. Jereo anie mahasafa mahasamihafa an'izany atao hoe olombelona. Mikajy. Intéressé daholo le geste ary calcul daholo. Tsy mbola naheno angamba ianao hoe iny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ka lasa nandeha nandany andro anatrika Coupe d'Afrique de la Nation, mbola vao hoe un 16e de finale na hoe élimination ao anaty groupe, élimination de groupe zany. Tsy mbola naheno an'izany angambany ianao. Un huitième de finale, mbola tsy naheno an'izany angambany ianao. Fa rehefa tonga Andry Rajoelina de izy ny dedadedaka devant indrindra, teloha tery aloha tery, même hoe ary raha tena gentleman le ry tam'izay de ny zavatra nataony de hoe manasa anao Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina hiary hijery an'io match io tsika sy anao any Egypte ary hi-assister an'ireto Malagasy reto. Là, ça aurait été vu autrement, mais malheureusement, il ne l'a pas fait. Tsy nataon'le ry le izy fa nyreveny seul hoe any lahy za mavi za zao neto, je vais tout faire comme si c'était moi. Zay le nolazaiko teo hoe créez votre chemin, créez votre propre opportunité. Fa itony Andry Rajoelina tony le opportuniste tony zany, le mpijapy train tony, le raha masabomanga ry. Matetika manko ny olona fa misaotra an'Andriamanitra aloha zany manana anareo mpanaraka sy mpandoka sy manafosafo ary tena manampy ny soutenir mihitsy. Fa matetika anie ny olona mi-créer chemin, mi-débroussailler amy zavatra atao, tsy haiko ny dikan'izany amy teny gasy tompo, hoe manamboatra ny lalana, manamboatra ny fandrosoana any amy lalan'ny fandrosoana. Matetiky ny olona iny tsy mahazo doka fa nandra ihany ny mahazo doka. Tonga nandra eo amy fitondrana de izy no miparady comme si c'était lui qui a tout managé depuis le début. Reveko seul ty ozy izy, ary rehefa nirevy seul teo izy zay na le président amin'ny CAF koa raha de anisany ny olona nikarakaran'izany de tena il a été servi bien honorablement tamin'ny visitiny sy ny séjour-ny tany amin'le tournoi final zany nataony Barea tamin'ny herintaona izy iny raha tsy diso a. Il s'en est approprié clairement et pleinement, le gars. Tsisy état d'âme, tsisy scrupule, tsisy vergogne. Le président ny CAF koa moa de tena ni-servir anazy tanteraka comme si c'était un roi zany ny zavatra vitany Amady ho an'le Malagasy, ho an'le filoham-pirenena mpijapy train am'izao fotoana zao. Fa zao no teneniko anareo, mba naheno ve nareo any Andry Rajoelina? Satria le zavatra nyteneniko teo fa nyteneniko hoe ny Malagasy ray manontolo ny afa-baraka amin'io zavatra io. Naheno ve nareo any Andry Rajoelina ka nanoratsy Andry Rajoelina tany amin'ny CAF, tany amin'ny FIFA hoe mba tsara zay mahazo information détaillé momba ny procédure io? Zay fotsiny no nataony dans les coulisses, satria ny tena zany manadiady tsy nisy zany. Zay no ataony, tsy miteny izy hoe izay hiaro any Amady na hoe anina, fa tsara ihany izahay fitondrana mpanjakana malagasy mba malala hoe de quoi ça tient cette procédure, de quoi elle tient cette procédure, parce qu'il s'agit d'un citoyen malagasy, donc nous avons l'obligation de savoir, de connaître. Les tenants et les aboutissants de ce projet. C'est là qu'on voit que le gars, il est vraiment ingrat, opportuniste. Zany hoe bandy tsy mena mivadika zany ary bandy fatin'alika. Miala tsiny aho miteny an'izay a. Tsy le filoha no teneniko an'izay fa le procédure, le process ataon'le ry. Tokony hoe izy mihitsy no mangataka ary manontany haingana dia haingana hoe mba hampalalao kosa izay inona ny tenant et aboutissant an'io revy io satria malagasy io, mankarary anay io, petafanareo ohatran'izao, tonga dia alainareo baraka ohatran'izao. Tsy nisy izany ramose a. Le gars il est laissé seul. Peut-être il a fait des bêtises, il est humain. Fa tsy manala mihitsy zany ny obligation an'Andriamatoa Andry Rajoelina hanontany hoe qu'est-ce qui se passe vraiment? Parce que là, à travers Ahmad, afa-baraka daholo ny Malagasy. Hoe laisan'ny corrup, tena laisan'ny corrompu e. Oui, que jereo fotsiny classement an'i Madagascar e. Kanefa na izany na tsy izany raha mba nahavita soa ho anao, ho an'i Madagasikara, ho an'le pouvoir anao, he dedadedaka eny ianao rehefa tonga le le inona izy teo le Barea. Aza adino ry Malagasy fa amin'ireny match ireny anie mbola misy lobbying koa miasa amin'ireny e. Na ny fametrahana ny hoe ity arbitre ity mety mba metimety amin'ny Malagasy. Ty arbitre ty metimety otran'izao. Alohan'ny andanana ny match dia misy briefing hoe ataovy tsara ny asanao. Fa tandremo sao miadaladala. Mba marina mafy raha mba misy hoe par obligation de la nation telle qu'elle doit fonctionner, telle qu'elle doit fonctionner. Tsy mba nanontany akory izy hoe fa qu'est-ce qui se passe vraiment? On est surpris de la situation. Le gars il est lâché complètement. Tsisy miaro le bandy nefa le bandy nahavita soa ho an'le filoham-pirenena ary betsaka ny olona no niteny an'i Ahmad hoe ary elah ity toa lasa ohatran'ny manohana an'i Andry Rajoelina. Fa inona ity ataon'lah ty? Za moa tsy miditra amin'ny asany na havako ary izy fa maro ny olona miteny an'izany ary maro ny olona tezitra amin'ny Ahmad par rapport an'izany. Nefa tafiditra ao anatin'ny asany izany hoe mandray an'ilay filoham-pirenena. Izy koa amin'ny maha malagasy azy dia manohana ny ekipam-pirenena izy. Dia teo ilay confusion nifangaro. Fa tonga amin'izay ilay olona dans la merde an! Personne ne réagit, ela be, vao au contraire ary laozan-dralahy. Inona ny zava-miafina ao ambadik'izay zavatra izay? Dia izao an, henoy tsara ity teniko ity. Ny zavatra tena hoe mahamaika an'ireo bandy ireo izany dia ny hisambotra ny izy ity DG an'i Cnaps satria izany afangaron-dRareo hoe ny Caf sy Amady. Amady dia karaza dia ohatran'ny hoe miasa ho an'ny Caf filohana karazana hoe institution anankiray, institution manko zany Caf zany aty Afrika amin'ny football zany. Ny Caf dia manana obligation miaro an'le an'ireny filohana fédération ireny satria ireny dia manana indépendance totale par rapport amin'ny politika que ce soit locale na étrangère, surtout locale. Dikan'izany zany ny Caf tsy afaka manome ordre mihitsy hoe ravao io fédération ao Madagascar io raha tsy misy hetsika be dia be ataon'ireo. Tsy tanteraka izay zavatra izay dia eux ils pensent hoe il faut aussi qu'Ahmad coule. De après, rehefa mikolo le mady, de voasambitsika moramora fotsiny raha olona na rava ny fédération malgache. Zay manko le tena tanjona. Ravaina le fédération, de miala amin'ny maha gouverneur amizay azy amizay Rasoamaromaka, de lasa izy no président ny Fédération football de Madagascar. Izay le tanjona tompoko, izay le antony tsy anoratana le hoe fa maninona kita hoe afa baraka zany le Malagasy hoe corrompu nareo e, de sacrifiena fotsiny zay, satria ny mahamaika de ametraka ny Rasoamaromaka ho président ny fédération du football malagasy en vue an'ny élection 2023. Le havako moa, le rahalahako tsy kopy an'izay hoe ianao ne tsy namany Andry Rajoelina zany ndraikama e. Ny eritreritry Andry Rajoelina de ny 2023 ary ametraka ny Rasoamaromaka ho président ny fédération, ianao nefa ny blocage-n'izay. Donc mety amin'ny Andry Rajoelina mihitsy ny tsy fisianao eo amin'ny CAF, ahafahany afaka mangataka amin'ny CAF hoe raha vao ary amizay io fédération malgache ny football io, de anao koa le CAF avy eo zay mety ho lany eo, satria ozy izy hoe raha mbola misy io fédération io, mety mbola manana force afaka mi-se rebondir Andriamatoa Amady. De zay le zavatra mitranga, ils veulent mettre en place leur homme Rasoamaromaka à la tête de la fédération malgache du football na une autre personne. Voilà l'objectif. Tena mety amin'ny Andry Rajoelina mihitsy mahavoapetaka ny Amady io, tout simplement angalana ny fédération, satria ny dikany hoe fédération manko de ligue maromaro, de membrement maromaro, ary rehefa mamory ny président avy eo de hoe laisany a raha ohatra misy ny 2023, chose que je ne crois pas parce que les choses avancent très vite, de zao laisany ligue manao propagande daoly ampifidy any Andry Rajoelina, ampandany any Andry Rajoelina. Voilà l'objectif. Ianareo mpiasan'ny palais diavoloha, ministère sy karaha, tsy maintsy manao publication fandokafana ny Andry dans les mesures possibles de votre, du moins de vos, amin'ny araky ny fahafahanareo rehetra isan'andro an'andro. Zay ny ordre mivoaka. De gaga ny fonctionnaire hoe ohatrany tsy miainga kosa zany revo zany a. Za ve zany am'izao fotoana zao de voatery hoe anao publication i Andry Rajoelina andoka azy, nefany za fonctionnaire, de avy eo inona ny tady kiraro? Voilà pourquoi tonga aty aminay zany resaky zany hoe avoay monsieur Fleury. Monsieur Fleury zao no lasa fitarainan'ny Malagasy fa tsy any amin'ny fandaharana, tsy any amin'ny firenena intsony. Izay le tanjona ny hipetaka ny azahoana an'le filohan'ny fédération malgache de football, ka tsy raharaha ny Andry Rajoelina iamaty na mitotona eo azy. Za moa efa niteny an'izay moa o razoky e, je connais ny Andry Rajoelina teo am-pelatanako io no nandalo aho, je connais comment il fonctionne. Ry Andry Rajoelina zany tsy manana namana ao, tsisy namana zany. Na io Mamy Ravatomanga io ara hoa rehefa manomboka hoe ny intérêt no potiky, ialany io a, et les deux dans les deux sens ao. Tsy mahamenatra ny Ravatomanga koa ny manapotika an-dRajoelina fa rehefa ohatra ka mangididy azy ny zavatra hitranga hoa anapotika azy. Donc ianao hoa anatin'izay, il ne m'a pas écouté, il ne m'a pas entendu, mais seulement la chose qu'il n'a pas faite, c'est que il s'était pas lancé dans la politique. Fantatr'ireo olona koa nefa na izany na tsy zany ny démarche sy ny négociation ataonareo any ambadika any, mieritreritra hoe hanao filoham-pirenena. Ah oui, ah oui, fantany. Bon, zay aloha ny amin'iny fa. Rehefa hira anankiray aho de hiditra amin'ny votoatin-dresaka anankiray an, de. Velona amin'ny fahoriana. Dia lasa tsika. Za re tonga de tohizantsika e. Ndao tonga de tohizana. Inona moa le titre an'le fa miala tsiny fa tsy hitako amin'le solomasoko. Vaksiny, vaksiny resaka masiso vaksiny gasy zao an. Io zany an, resaka mokondoha fotsiny io. Resaka mokondoha fotsiny zany io hoe satria nanao an'ity le fary malagasy, de satria nanao an'ity le hoe CVO. Zao le izy e, tena mibaiko an'lah ry Andry Rajoelina. Aza vonoin'lah ny malagasy. CVO an'lah sy ny fary malagasy an'lah zany tsy mankaiza zany ary tsy haninona tsy haninona zany. Manana fotoana ramose jusqu'à hatramin'ny 7 décembre hanaovana sonia an'io schéma na hoe option Covax io. Tena miala tsiny amin'ingahy fa tena baiko nomeko amin'ingahy hoe soniavo io. Io miaraka amin'ny OMS io resaka Covax io. Fa voalohany indrindra ry malagasy tena tonga de lazaiko aminao. Raha tsy io zavatra vaksiny eritreretin'ny Andry Rajoelina io, tsy mi-reconnaître an'io ny communauté scientifique ao anatin'ny OMS na ivelan'ny OMS. Raha izay. Ajanony le fieritreretana hoe Bill Gates e, ordre mondial e, zao sy ny karazany. Tafiditra ao anatin'ny manipulation ianao hoa, ary rehefa miresaka zavatra de manaova recherche fa tsy manipulen'ny olona miverina fotsiny. De ianao rery zany ny havako eto amin'ity firenena ity, eto ambonin'ny tany ity, hoe zay rangahy tsy mila an'io a. De efa hitanao zao i Andry Rajoelina fa vendrana. On n'a jamais eu un président nul autant et pire que lui. De lasa ianao malagasy anaiky ny havendrenan'i Andry Rajoelina sy ny faty mahamatika ambo azy. Voalohany indrindra ny conséquence an'io de ny firoborobon'ny coronavirus. Acte criminel zao zavatra mitranga any Madagasikara zao hoe tsy nitohizana ny confinement ary tena hoe nidina complètement, verrouillena complètement ny propagation an'io. Rehefa i Andry Rajoelina de afaka mamory olona, fa rehefa olon-kafa tsy afaka mamory olona. C'est un acte criminel tompoko. Raha izay, conséquence voalohany zany zay hoe ianao no faty eo. Faharoa, tsisy firenena tompoko raha zay ny zavatra mitranga ao aorianao andray amin'ny Madagasikara fa midi tanteraka, tsisy malagasy mahazo miditra amin'ny firenena manaiky an'ilay vaksiny. Tavela ao ianao zany. Satria ho avy ny carte de vaccination après. Fahatelo, aza nandra ho aho. Aza nandra ho aho. Io système Covax io tompoko de mi-permettre, c'est un système, c'est une organisation, c'est un schéma qui permet aux pays pauvres d'accéder facilement, avec beaucoup de facilité et d'aisance, dans des vaccins préconisés par l'OMS. Oui. Dikan'izany lainga sy eritreretana anaovana business fotsiny le hoe anafatritsika malagasy. E, raha nafatra vaksiny zany ne, ce ne sera pas pour 2 millions de personnes. Ce sera pour 25 millions de personnes. Et rendez-vous compte, quand ils prennent leurs bénéfices, minimum, ils prennent 500%. De imagineo fotsiny hoe 25 millions de personnes, de maka 4000 FMG par vaccin fotsiny izy, ça fait 100 milliards. Ary ny vaccin nefany tsy indray mandeha no atao fa indroa, tsy maintsy misy rappel, donc 200 milliards sur une opération, au lieu de hoe meniny OMS fotsiny. Oy, aleo azava ny saitsika malagasy zay ny antony misy iny Fleury sy ty ny tony fandaharany tony. Fitaka goavana io. Fa ry malagasy zany, c'est un projet mort-né. Raha tianao le CVO de produit manadangidangitra fotsiny zay a, je le dis là, je suis désolé, tsisy mot na terme manova an'izay. Miakapiakatra fotsiny io, aphrodisiaque zany. Zay mahatonga ny olona hoe ny olona misotro, manana tension, tsy mahazo misotro an'io. Ka de veloma mandra-pihaona, samy tahian'Andriamanitra, mbola hiverenantsika io resaka vaksiny io, fa efa nampitako taminareo izy zay. Fitaka goavana io, fanambakana goavana io. Fa rehefa nofy ianao, de arao ny fitaka Andry Rajoelina, tsy mampaninona mihitsy anie. Tsy mampaninona. Ok, ndao ary an. Aiza indray ianao Damama chérie a? Damama fiera fa malagasy mihitsy. Madamo be, ndao, lefa. Veloma daholo. Madamo be zany mamako e, madamo e. Madamo be zany mamako e, madamo e. Zavariagna fa iaby miaraka amin'ny lalahy manambady. Fa Zao kosa aloha e. Aleo hazava. Fa tsisy asakana tsy andizy any mihitsy satria ny antony de zao. Aleoko nareo mahita ana naturel toy izay mahita anahako hoe mihatsara velatsihy. Ahoana kosa aloha ny tsy andizana amin'izany hiran'i Damama izany? Tao leroa. Madamo be zany mamako e, madamo e. Madamo be zany mamako e, madamo e. Zavariagna fa iaby miaraka amin'ny lalahy manambady. Fa tsy agnariany ilay madamo be tamagna ela an-tragnonazy. Koragna ataony marobe, pôzy bobaka karaha vrai. Aleoko lay madamako fanao salina zakary. Aleoko ataoko mariage fa lay vadiko tsy mahavita azy. Tegna olo tsy mamely, aleo izy ariako mampiasa e. Madamo be zany fa iaby kalma tsika taty. Minisitry ny atitrano, manaja tegna tsy tia maly. Madamo be zany fa iaby kalma tsika taty. Minisitry ny atitrano, manaja vady ambony grady. Madamo be zegny olo tsy taitry. Madamo be tsy taitra mila mandalo. Madamo be. Manaja tena tsy tia maly. Minisitry ny atitrano, manaja vady ambony grady. Madamo be zegny olo tsy taitry. Madamo be tsy taitra mila mandalo. Madamo be minisitry ny tokantrano. Madamo be, madamo be. Io madamo be, tsy miala kilasy hoe. Na maro nandalo teo, madamo be, tsy afaka eo. Io madamo be, tsy miala kilasy hoe. Na maro nandalo teo, madamo be, tsy afaka eo. Madamo be zegny olo tsy taitry. Madamo be tsy taitra mila mandalo. Madamo be minisitry ny tokantrano. Madamo be, madamo be. Madamo be zegny olo tsy taitry. Madamo be tsy taitra mila mandalo. Madamo be minisitry ny tokantrano. Madamo be, madamo be. Merci a. Anjara io avy amy Zagnahary, tsy tokony atsika olombelo no handrobaka azy. Ninao koa tsy mety, zaho aza saboakegny, tadiavo zay mahatsara anao fa ninakay tsy aferana. Anjara io avy amy Zagnahary, tsy tokony atsika olombelo no handrobaka azy. Ninao koa tsy mety, zaho aza sabotegny, tadiavo zay mahatsara anao fa ninakay tsy aferana. Aza lotony dossier-nakay. Koa vadiko miala zao, anao tsy hameloza. Aza lotony dossier-nakay. Koa vadiko miala zao, anao tsy hameloza. Na asa io, na koa resaka vadiagna, lahatra raha jiaby, tsy tokony hiadiagna. Masoandro miboaka, samy managna ny hinazy. Anao aza ratsiratsy loha, tsy mety manimba fiaignan'olo. Na asa io, na koa resaka vadiagna, lahatra raha jiaby, tsy tokony hiadiagna. Masoandro miboaka, samy managna ny hinazy. Anao aza ratsiratsy loha, tsy mety manimba fiaignan'olo. Aza lotony dossier-nakay. Koa vadiko miala zao, anao tsy hameloza. Aza lotony dossier-nakay. Koa vadiko miala zao, anao tsy hameloza. Aza lotony dossier-nakay. Koa vadiko miala zao, anao tsy hameloza. Aza lotony dossier-nakay. Tiako avadiko miala zao, anao tia miloza. Aza sabotegny zaho, aza sabotegny zaho, aza lotoigny dossier-naka. Koragna tanàna efa mahay mifafy, vadiko zegny ka mandeha mafy fa za tsy maharaka. Satria volangolango matetiky, safosafo ampiarahiny tsy mifeky tavela zaho. Izy koa volamolo, ampidiriko akosomboaka torako, sarinao akoverako fany. Fa ny an'ity za vao naharaka ke tsaratsara amintsika misaraka, tovoko za tsy ampy. Boriboriko diso papango manaraka anao za tokiavato, tsy sahiko antegna ampody anao. Singisingy anao efa zatra sakina takitra anao mifamatotra, nararaotinao za. Fa zao anao ty e, Farakalakile, farakalakile, farakalakile. Farakalakile, farakalakile, baka sotro finanagny. Fa zao anao ty e, farakalakile, farakalakile, farakalakile. Farakalakile, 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 baka sotro finanagny. Nanombohany nisengisengy, aretina namana tsy manambady fa raha nagnano raha moafady. Hey, de azo raha tsara ny afaka miasa varana amin'ny tera magnenjiky pata.